توافق فيا نو؟ توافق فيا نو؟ Fandaharana iarahana amin'ny fiangonana Refi. Fiangonana Refi. Androndra kely. Eny ary tompoko, mbola misaotra an'Andriamanitra hatrany hatrany isika. Voalohany, noho izao tombonandro avelomana nomeny antsika izao. Manamafy amintsika rehetra izay mpanaraka ny fandaranao an, fa tsy avy amintsika na heritsika no nahatonga antsika velonaina toy izao fa fanomezana avy amin'Andriamanitra avy any an-danitra izany. Noho izany, ataovy zava-dehibe aminao ny misaotra an'Andriamanitra ny amin'izany fahavelomana izany tompoko. Mbola misaotra an'Andriamanitra ihany koa isika. Faharoa, noho ny fahasoavany dia notomin'Andriamanitra ianao mba hanaraka an'izao fandarana izao. Notominy ianao mba hanaraka an'izao fandarana izao satria misy zavatra tian'Andriamanitra hampahafantarina anao ao. Ary misy tanjona ihany koa tian'Andriamanitra hatongavana eo amin'ny fiainanao. Tsy fantatra ilay tanjona fa izao manokana dia mampaheranao hoe ekeo fotsiny ny tian'Andriamanitra hitondrananao fa tsy mitondranao sanatria ho amin'ny zavatra ratsy ny tompo tsy toa ilay Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy. Manarak'izany, manolotra ny arahaba ho anareo rehetra izay efa iompotitry ny fahitalavitra ny tenako amin'ity andro androany ity. Miaraba anareo ary mirary soa anareo aho mba andray fahasoavana indray amin'ny alalan'izao hafatra entiko izao. Noho izany, aoka vonona tsara ianao ianareo ny hiaino an'izao hafatra entiko izao, ny andray ary ny andeha arak'izao hafatra izao tompoko. Hitondra fanazavana aminareo mikasika ny amin'ny ozina indray ny tenako amin'ity androandroany ity. Marina fa efa nentiko taminareo tamin'ny alalan'izao fandarana izao ihany ity fampianarana ity, kanefa tiako mbola averina mba azava aminareo izay voalaza ny Baiboly. Ary mba ho fantatrareo ihany koa ny tokony atao raha sanatria, raha sanatria ho eo ka mbola misy ozina mitatao sy mitambezatra eo aminao na eo amin'ny ankonanao na eo amin'ny taranakao izany. Misy teny nataon'i Jesosy toy izao mantsy ao anatin'ity Baiboly ity araka ny voalaza ao amin'ny Jaona 8:30 manao hoe dia ho fantatrareo ny marina ary ny marina no anafaka anareo tsy ho andevo. Aorinany fanazavana entiko dia hivavaka ho anareo aho ka anapaka sy anafona ny ozina raha ohatra hoy aho ka tsapanao fa tena mbola misy ozina mitatao sy mitamesatra tokoa eo aminao manokana. Ary matoky fa ny vavaka izay ataoko anao androany dia hisiako ny any aminao ka ho resitosika ny ozina izay niasa teo aminao hatramin'izay. Eno tsara, eno tsara hoy aho. Tsy anganongano na rirarira na olono tompoko ny filazana fa misy ny ozina. Fiteniko matetika moa izany, tena misy ny ozina satria ny Baiboly no manambara ny fisiny. Tahaka ny fisiny fitahina sy ny fanambinana ataon'Andriamanitra eo amin'ny olona dia tahaka izany ihany koa ny fisiana ozina eo amin'ny olona. Hoy ny Baiboly atao amin'ny Deuteronomy 20:25-28 andovakina amin'ny anaran'i Jesosy ilay teny. Indro izao mametraka fitahina sy ozina eo anoloanareo anio. Andriamanitra izany no miteny. Mametraka fitahina sy ozina eo anoloanareo aho anio. Fitahina raha hoenonareo mididin' Jehovahandriamanitrareo izay andidiko anareo anio. Ary ozina kosa raha tsy hoenonareo mididin' Jehovahandriamanitrareo fa hivily ala amin'ny lalana izay andidiko anareo anio mba aleh ianareo ka anaraka Andriamanitra hafa izay tsy fantatrareo. Ry havana malala, misy ny ozina. Raha ny marina nefa, misy fototry ny eviny ny ozina io fa tsy hoe tongatonga ho azy fotsiny amin'izao eo amintsika zanak'olombelona. Ohatra amin'izany,
tuka teo amin'ny Adama sy Eva. Le olombelona noarian'Andriamanitra voalohany ka napetra teto ambony tany ny ozina satria tsy nino intsony ny teny nataon'Andriamanitra taminy izy ireo. Tsy nino intsony. Aleony nanaiky ny teny nataon'ny devoly. Nisosikevitra nentin'ny devoly teo aminy. Tozay nanaiky ny teny izay nataon'Andriamanitra pahary azy. De nanomboka teo, tonga teo amin'ny Adama sy Eva. Ary tonga teo amin'ny tany onenantsika zanak'olombelona ny ozina. Ny bokin'ny Genesis toko fahatelo moa no milaza izany fa tsy ovakintsika satria fohy de fohy ny fotoanantsika. Amafisiko aminareo zany androany a, fa ny tsy finoana, ny tsy fanekena, ny tsy fankatoavana zay lazain'Andriamanitra tompony zao rehetra zao, zay lazain'Andriamanitra rainy Jesosy Kristy raha nivoalazany Baiboly, raha nambarako teo no jerena, dia mitondra ozina, mahatonga ozina. Ka dia dinidinio tsara ny mombanao ny fiainanao manokana. Deuteronomy toko valambe roapolo andifa dimy ambe folo moa no manambara zany. Tonga teo amin'ny kaina ihany koa ny ozina satria namono nafaty any Abela ralany izy. Ka lay ozina mitondra tsy voambiazana sy lay ozina mampanjenjena sy tsy manankatao no nahazo any kaina tamin'izany fotoana izany. De i Genesis toko faefatra andiny fa raika ambin'ny folo sy faharoa ambin'ny folo no manambara izany. Iny angambany andeovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Arakitriny de voaozina ianao hiala amin'ny tany onenana zay ny vavy telan'ny rano ralainao nalatsaka ny tananao. Raha miasa ny tany ianao dia tsy mba ahavokatra ho anao intsony izy ho mpanjenjena sy ho mpirendreny eny ambony tany ianao. Toka teo amponina rehetra tompontany tao amin'ilay tany tondra ronono sy tantely any koa ny ozina satria tsy zaka an'Andriamanitra ny fanompotsampy amin'ny karazany zay nataon'izy ireo tamin'izany fotoana izany. Ary fanompotsampy tsy nisy fitsarana mihitsy. Zao toy zao ny voalazany bokin'ny Deuteronomy toko fa valo ambin'ny folo de ny andininy fahasivy sy faharoa ambin'ny folo. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy ilay izy. Arao tsara nge manomboka amin'ny andininy fahasivy. Rehefa tonga any amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitra ho anao ianao dia aza mianatra anao araka ny fahavetivetana ataon'ireo firenena ireo. Aoka tsisy eo aminao izay mampandeha ny zanany lahy na ny zanany vavy hamaky ny afo na mpanao fankatoavana na mpanandro na mpanao sikidy na mpanana ody na manao ho masim-bava na manadina amin'ny manao azy ho tsindrin-javatra na mpanao hatsarana na mpanontany amin'ny maty fa fahavetivetana eo masin'i Jehovah zay rehetra manao izany zavatra izany. Ary zany fahavetivetana izany no androan'i Jehovah Andriamanitra ho azy eo anoloanao. Mazava ny voasoratra eo amin'ny andiny faharoa ambin'ny folo. Fahavetivetana eo masin'i Jehovah zay rehetra manao izany zavatra izany. Ary zany fahavetivetana izany no androan'i Jehovah Andriamanitra ho azy eo anoloanao. Averiko indray hoe tsy maintsy nesorin'Andriamanitra tao amin'ilay tany izay mahavokatra be indrindra reto tompontany reto satria tsy zakan'Andriamanitra ny fanompotsampy an-karazany izay nataony. De Andriamanitra mihitsy no nanala azy to amin'ny taniny izay le ozina. Tonga eo amin'ny olona ihany koa ny ozina satria tsy manefa ny voadiny ny olona. Andeha ty vakitika ny voalazan'ny mpitoroteny atao amin'ny mpitoroteny toko fa dimy andininy fahatelo sy fahaefatra. Raha mivoady amin'ny Andriamanitra ao ianao aza manao ampitso lava fa tsy akasitrany ny adala. Koa efa ny voadinao aleo tsy mivoady toy izay mivoady ka tsy mahefa. Andiny fadiny aza vela hatonga eloka amin'ny tenanao ny vavanao. Ary aza manao eo masony anjely hoe ny tenitsinay ao nahoana no tezitra amin'ny teninao Andriamanitra ka animba ny asantananao o. Mazava ny voasoratra ry mpiainy malala. Ny tsy fanefana voady na voady tena lehibe nataonao na voady eo eo na voady kely dia mahatonga ozina ihany koa. Ohatra efa nisy angambany zao tantaraiko zao
tato fiagonana nisy anay a dia nisy anabavy anankiray izay niresaka tamin'ny anabavy namana izy de niteny hoe eto ambavaka ao ravavy mba eto ambavaka ao mba hivaty olana zay andrasako ity hivaty olana mahazo ahy ity fa raha mivaniny olana de ividianako kiraro ianao zay niteny naloka mivavana sitrapony no niteny tahaka zany tamin'ilay mpino kristianana mpino kristianana namany de teo aloha zany dia nivavaka tokoa ilay ranabavy lay namana nivavaka nivavaka mivavaka aloha satria eo lay fifakazahona fa nivavaka ihany ko satria mba ti azo kiraro de nivaniny olana ka rehefa mivaniny olana de ina ho inao no nitranga tsy nividiana kiraro lay ranabavy anankiray zay nivavaka mafy nytolona mambavaka ho azy fa kapa skopidono nomeny riavanao le olona nge tsy nitaky taminao hoe tsy maintsy kiraro e fa nivavanao no teny ary zay vava no teninnao zay tsy maintsy efaina satria voady ary ny tsy fanefany zany dia mahatonga ozina tato ato zao a de nivali ny fanadina mpianatra hoe mpianatra nanala CEPE nanala BEPC nanala baka de tsy vitsy tamin'ny ray aman-dreny no nivoady tamin'ireny zanaka ireny hoe raha afa-panadinany ianao tafitady somatsara ianao de zao nataoko anao zao nitanterako aminao dia vita zao le fanadinana afaka le kizy de hoy iaho hoe ahoana ny voadinao efa nefainao ve satria ary misy am'y ray aman-dreny sasany hitako afaka CEPE le zanana efa tafiditra eny amin'ny COG le zanana fa tsy mbola ny faina any le voady hoe ividianako famantaranandra anao rehefa afaka CEPE ka tafiditra eny amin'ny COG ary raha mitaky le zaza tsy mbola misy taky le zaza tsy mbola misy vita ihany taom-pianarana anankiray taky le zaza de farany tezitra indray le ray aman-dreny tsy malala tsy misy ve efa hita fa tsy misy ay tsy misy any koanina ry afanao gatsy efa fantatra eo fa zany ny olana misy aminao ndraindray tsy misy le vola ndraindray tsy misy ny anykoanina fa maninona anao no ny voady ny tsy fanefany izany dia mahatonga ozina ka dinidinio miteny zay efa naloka nyvavanao maly tamin'ny taona lasa tamin'ny roa taona tamin'ny telo taona tany toka ihany ko ny ozina satria nozony olona ny ray aman-dreninao fa nisy zavatra ratsy nataony tamin'izany fotoany zany na ihany ko hoe ianao mihitsy no nozonyny olona ary satria tamin'izany ianao tsy mbola nanana jesosy ohatra efa nisy zao ty tantaraiko aminareo ity nanana olana to amin'ny lafi ny fitiavana sy ny fanambadiana ty vehivavy anankiray ity de very hevitra mihitsy izy satria ny efatra nanaovana fisehoana ny efatra nokasaina ho ampiakarin'olona vady fa saingy rava daholo zany tamin'ny ora farany de tahorinan'lay fanefany voatogasaina izy ay ny ray tami'izany fotoany zany fony izy mbola zasa telo ambe fotoana teo io na mahelikely dia nozony ny anabavindrainy io rainy io mba tsy azo tokantrano ny zanany vavy eniny tsara le izy fa saingy adiny olona samylehibe ka tsy de nahoana izy raha teo koa mbola zaza fa rehefa miatraika taminy ty resaka olana ara-pitiavana olana ara-panambadiana fanangana tokantrano ity vo togasaina izy hoe io lay ozina no teneniny fara tamin'ny papako fa iny fa soa ihany fa tonga atao amin'i jesosy izy ary nitapala le ozina taorina zay de tafita somatsara tamin'ny fanambadiana izy ary manakakitriny dia tsy manana olana ara-panambadiana izy efa teraka telo angambazareo raha tsy diso ny fitadidiko maro am'karazany reo antona tonga ny ozina natratra ny zanak'olombelona fa saiky indrisy no amaivain'ny olona zany ozina tonga eo amin'izany no adinon'ny olona ny tantara zay nisy tany alohabe tany zao anefa ny ozina tompoko tsy maintsy mamitany misiona izy
na no amavaninao sy no adininao tantara tsy maintsy mamita ny misiona izy de nio tsara ny mombanao riavana manaraka zany ny olana entiniosina de olana sarotra vahana ary indraindray aza tsy vitany hoe sarotra vahana fa tsy voava mihitsy fa entina mandramaty de zao ihany ko ny olana entiniosina de tsy mijanona eo aminao fotsiny ihany fa anaraka ny taranaka mifandimby mifandimby ihany koa zany hoe zay nahazo anao de azo antoko fa azo ny taranakao rehefa tonga ny fotoana zay anaovan'le ozina mission ny baiboly any amin'ny genesis any amin'ny eksôdosy toko faharoapolo ko andiny faefatra de hoe hatrany amin'ny taranaka faefatra taranaka faefatra no manafika mamely ny ozina ny fantanina mipetraka de zao ahoana aloha matarana fa io olana misy aminao ankehitriny io de olana vokatry ny ozina ahoana aloha matarana fa i olana mazo anao ankehitriny io de olana vokatry ny ozina voalohany raha i olana mazo anao io ohatra ka hoe hita sy miseho amin'ny piratam-ponao ihany ko na hita sy miseho any amin'ny zanaky ny piratam-po amin'ny ray aman-dreninao de ozina manaraka ny taranaka no ilazana azy ohatra izao lamato amin'ny lamato anao zao de manana olana ny zanako rehetra to mba mety any ny fiainana mba mety na amlafi tokantrano na amlafi famelomatena na amlafi zavatra be deibe fa ny lamatonao ihany no misy indrikely tsapanao hoe manana olana lamato tokony alatahaka kanefa de izy no vomafy indrindra ao anatin'la piratam-po de aveo nydinidininao any amin'ny piratam-po amin'ny zanaka piratam-po aminao de tsapanao hoe saiky vodaolo lamato misy mana diplôma azy a fa tsy anasy saiky volo lamato nanatokantrano fa ravy saiky volo lamato ohatrany hoe zay ataony tsy misy mety ozina manaraka ny taranaka zany zavatra mitranga sy miseho amin'ny lamato zany faharoa miseho amin'ny alala ny fanotrana sy ny fahasaranana ihany koa ny ozina matetika ireo olona zay efa nandeha tamin'ny fanompoana sampy no tena viktimny tsy ny olona rehetra nefa no viktima fa ny akamarony ohatra zao ny zanak' israely atao amin'ny mpitoroteny mpitsara toko fafolo andiny fahinaka hatramin'ny andiny fasiry de mitantara ny baiboly fa voatery namidin'andriamanitra tamin'ny filistina ry zareo ka ny fehefaran'ny fiainany de nahantra indrindry inona ny antony natokan'andriamanitra nyvarotra azy tamin'ny filistina satria nandeha tamin'ny fanompoana sampy ary amin'ny karazany ny fanompoana sampy nataony zanak'israely tamin'izany fotoany zany enina de efa nanao ezaka be iadina amin'ny fanotrana aza la taranaka raha tsy mbola tapaka sy tsy mbola foana ny ozina de ny teo ihanyny teo efa nahita olona tahaka zany mihitsy a baiboly raha teo moa mitantara fisehonjavatra fisehonjavatra tahaka zany fa ny masoko de efa nahita olona tahaka zany nahita ray mpianakaviana anankiray eo mba tena tafita tokoa izy tamin'ny fianarana nahazo diplôma tsara mihitsy izy nahazo asam-panjakana tsara mihitsy izy nahazo karama tsara mihitsy izy fa saiky tena mahantra be mihitsy ny fiainana lay fitafy le zavatra ny akodi ny manambara hoe tena mahantra mba tsy lazako hoe quatre mi efa tany atokantranony ao fa tena tokantranony olona resy ny tokantranony tsy hita mihitsy tsy hita sotro amin'ny tokantranony hoe mpiasa ambony ty mpiasa mpanjakana ambony ty lehilahy ity ary mandray karama tsara ty lehilahy ity fa tena resy tena resy ary tamin'ny fotoana namonjay fotoam-pivavahana tao amin'ny fiangoana misy azy de tsy nino mihitsy aho hoe olona ambony ty lehilahy ty satria olona ny ho tantara tamiko hoe misy olona manapaizina netiko aho olona ambony netiko aho fa tsy nino mihitsy aho hoe zany io lehilahy io fa rehefa ndresaka tamiko izy voafantatra hoe zany tokoa izy fa isoran'andriamanitra fa volana vitsivitsy namonjay ny taom-pivavahana tato amin'ity fiangonana endrika toko ity de niasa ny herin'andriamanitra ary nanafaka azy tamin'izany ozina mpitondra fantrana sy fahasiaranina izany ary tena afaka tokoa izy
ary olona manana maizy azy izy amin'izao fotoana zao ary raha anisan'ireo olona ao anaty fiangonana tena mba manohana ny asan'andriamanitra manaty be arabola amin'ny asan'andriamanitra zay ataonay izy satria resy lay fantrana sy lay fahaseranana nentiny ozona tamin'izany fotoana izany fa telo akeo misy eo amin'ny alalana fiainana misy eo amin'ny alalana fiainana tsy mahavely tena ny olana entiny ozona mitofitofo seo amin'ilay olana amin'ilay fantrany sy fahaseranana moa ity karazana ozony ray ty fa ny azy de zao zay ataony tsy misy mety fa mandamoka sy maty akaranany mandrakariva raha manao asa varotra izy de tsy mba mahazo tombony tahaka mivarotra rehetra fa voaka faty antoka de makivy azy zany raha manao asa fambolena izy dia tsy mba mamokatra toy ny olona rehetra fa dia mialamaina raha manao asa fipiana izy dia mitovy amin'izany ihany ko tsy mahavanona fa manana olana foana izy eo amin'ny lafiny fiompiana raha manao asa birao izy tsy maharitra heritaona na roa taona dia manala teny na hoe voaroka na voaroka tsy amin'ny antony tokoa mihitsy aza be diplôma fa tsy mahavelo tena sy tsy mahavelona vady aman-janaka tataka izany zany ny zavatra miseho sy mitranga raha ohatra ka misy anty karazana ozona iray tya le olona tato zany ny olana entiny ty ozona tsy mahavelo tena ity ny sasany am'le olona misy anty ozona ity zao la nahazo ankaina mihitsy no mahazo azy tsy mamokatra ho azy mihitsy ny tany zay moa le voalaza ny denisy toko faefatra zay novakina tiary aloha tsy mamokatra ho azy ny tany tsy mety amin'nyintsony ny zavatra rehetra na ino na ino ohatrany hoe efa nandramany daholo efa nataony daholo fa dia maneny sahona araka ny fomba fitentsika malagasy azy anka lasa manjenjena sy mirenireny ary tsy manaka tao izy nefa lehilahy lehibe ary lehilahy matanjaka tsara ny mampalahelo azy a tsy velony mihitsy ny tenana tsy mihinana tsy mitafy raha tsy miankina manolona tsy vitsika ny olona no manana fiaina taka izany e miankina amin'iray aman-dreniny nefa de lehilahy lehibe na vehivavy lehibe matanjaka izao zay vao mihinana zay vao mitafy miankina amin'ny piraitam-po zay vao mihinana zay vao mitafy tsy normaly zany riavana olana zany ary olana entin'la ozona tsy mahavelo tena fanampin' zany manadisy fanentenana azy avokoa ny zavatra rehetra ataony na ino na ino manadisy fanantenana azy avokoa ho a ary mampalahelo de zao tsy tonga saina mihitsy izy hoe ao aminy ake ka misy ozony e ny ao anaty saina de hoe ratsy avokoa ny olona rehetra misaboate azy avokoa ny olona rehetra zay no anaty saina fa tsy fahatany mihitsy hoe ozona lay karaza tsy mahavelo tena io mahazo sy mahatratra azy io andeo ke vakitsika ny voalasan'ny baiboly atao amin'ny deuteronomy toko valo amby roapolo hoe de azonao tsara ny voasoratra deuteronomy toko valo amby roapolo dia zao ny voalaza andininy fa valo amby telopolo voanjavatra betsaka no entinao ambolenany atsa voanjavatra betsaka hoy aho no entinao ambolenany atsa fa kely kosa no angoninao satria holanyny valaly ireny anao tany voaloboka ianao ka hiasa azy nefa tsisy otodovay na hito voaloboka ianao satria olan'ny fosotra ireny ananazy oliva amin'ny taninao rehetra ianao nefa tsy hositra diloilo fa ihitsana ny olivanao andeha ny faharoa fapolo ny azonao sy vokatra ny taninao rehetra dia olan'ny valala andeha ny fahatelo fapolo ny vahinao aminao isandratra ho ambony no ianao fa ianao kosa ihety ho ambany de ambany andiny fa efatra mifapolo izy ampisambotra anao fa ianao kosa tsy isambotra fa ianao kosa tsy ampisambotra azy ry havanao tiako mihitsy ianao amin'ity androandroany ity satria efa mba nandre zany afatra zany mba andiny tena tsara amantatra amantapatatra tsara ny momba anao sy zava-misy sy miseho ao aminao sy ny akonanao so sanatri ka iolana mahazo anao io na le ny tanosaiko teo na ny olana hafa zay tsy voambarako teo ka hoe ozona no ambadika fa raha ozona tokoa ny ao ambadika
dia anana olana mandavataona ianao ary ny atahorana azy dia hoentinao mandra maty io olana io ary tsy anao ihany fantarana koa ihany koa dia ho tratran'izany olana izany. Fa ny tena raharaha dia ity, na dia efa mivaro tena ho andeha vilana ho andeha vavy aza anao ho ny baiboly dia tsy hisy mpividy. Zay ny voalazany baiboly. Na dia efa malotena ho andeha vilasa dia vavy aranao dia tsisy mpividy. Na dia karaha mavaro masaka azy no mba dia efa mampionona anao hoe sitranay vava mihetsika dia tsisy mpandray. Andeo dia vakitsika ny baiboly ato amin'ny Deuteronomy toko valo amby roapolo dia vakitsika ny ndininy fa valo amby enimpolo zao ny voasoratra tapany faharoa. Dia hivaro tena ho andeha vilay sy ho andeha vavy any amin'ny fahavalonareo ianareo nefa tsy hisy mpividy. Mazava be hoe hivaro tena ho andeha vilay sy ho andeha vavy any amin'ny fahavalonareo ianareo nefa tsy hisy mpividy. Ry havana mampahory sy mijaly mampijaly ny fiainana misy ozina. Fa ny tena mampieritreritra dia ity, na dia efa tonga ho amin'i Jesosy Kristy aza ny olona sasany dia tsy mety afabela amin'ny ozina mihitsy izy. Tsy afabela izy satria tsy mbola tapaka, tsy mbola foana le ozina zay nahazo azy fony izy mbola lavitra an'Andriamanitra. Ry havanao, dingana lehibe aloha ny nataonao hoe nino an'i Jesosy, nandray an'i Jesosy. Dingana lehibe ny nataonao hoe nino an'i Jesosy ary nanaiky fa efa nentin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ny ozina. Fa ny dingana faharoa ary tena lehibe ny fanapahana sy ny fanafoanana izany amin'ny anaran'i Jesosy arak'izay aingana indrindra. Fanampiny, mila manao fifonana ianao satria mahatsiaro ny tantarany zanak'Israely ao ampitsara toko fafolo ao andiny fafolo ka hatramin'ny andiny faha enina ambin'ny folo fa nitaraina tamin'Andriamanitra ary zareo no nifanitranana azo azy fa tsy nahoan'Andriamanitra, tsy nahoan'Andriamanitra mihitsy. Fa nampahery dia tsy kivy ry zareo fa mbola nitaraina, mbola nitaraina, mbola nanao fifonana, mbola nanao fifonana. Ary tamin'ny farany dia zao lasa ny baiboly hoe dia tsy natsindry ny fanahiny intsony ny tompoandriamanitra ka dia namonjy ny zanak'Israely. Zava-dehibe zany ny anaovanao fifonana. Olona maro nanana olana vokatry ny ozina no efa ny ona tamiko, ny ona taminay ary nanaovany vavaka manokana fa isaorana ny Andriamanitra omena voninahitra ny izy fa no hafan'Andriamanitra ny maro tamin'ireny olona ireny taorina vavaka zay nataonay. Ka dia mitona anao ao mba ho avy eona aminay ahafanay mampahery, ahafanay manoro hevitra, ahafanay mivavaka ho anao. Raha inonao fa mpanompon'Andriamanitra izahay dia tonga hafa tokoa tompoko fa raha namonjy ny hafa tamin'ny alalanay, tamin'ny alalan'ny vavaka nataonay ny tompo dia azo antoka fa amonjy anao ihany koa izy. Fa ianao no mila manao dingana tongava tompoko ary fanampy zany tongava ihany koa rehefa tsy afaka mihona aminay mamonjy fotoam-pivavana zay ataonay fiangonana Refi Androdra Kely satria ny finoanay dia ao ny tompo miaraka ao ny tompo manarika ao ny tompo ary anatin'ny fotoam-pivavana dia miasa izy mitondra fahasoavana ho an'ny olona rehetra. Ny tenin'Andriamanitra zay ambara, ny vavaka faobe zay ataonay dia misy herin'Andriamanitra mahatapaka ozina, mahafoana ozina. Ka tongava tompoko fa fahasoavana ho anao zany zay le tian'Andriamanitra atongavana amin'ity androandroany ity ho anao manokana. Mampaneny lakolosy ny tompo zany androany, tianao izy ka dia miatso anao anjaranao sisa ny manapa-kevitra. Andao hivavaka isika, andao hivavaka isika, andao hivavaka aondre ny lohanao. Ry tompoandriamanitra raina io, ry lay izy hatr'izay hatr'izayko mandrakizay mandrakizay, misaotra ny amin'ny afatra nampitondranao ahy tamin'ity androandroany ity. Mifonina aminao any amin'ireo olona zay nahita sy nandre anzo afatra netiko izao. Raha tsapany fa misy ozina tokoa eo any mandrakakitriny dia amindrao fo izy ka amin'ny alalan'izao vavaka ataoko izao dia ho afaka izy. Tapahako sy foalako amin'ny anaran'i Jesosy ny ozina zay nisy tamin'ireo olondreo afao tompo de reo olona zay mangetaheta tokoa amin'ity androandroany ity. Didiko faneratsy hiala, miala amin'ny anaran'i Jesosy ny faneratsy aniara-ny asa tamin'izany ozo zany. Misaotra raha eo, omena voninahitra mandrakizay mandrakizay ianao amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana vavaka. Misaotra tompo, halleluja, amen. Zay zany tompoko ny fotoanantsika tamin'ity androandroany ity a ka dia io rehefa voalaza amin'ny
fahitalavitra ireny moa zany ny fandaram-potoana anay, ny amin'ny fotoam-pivavanatoanay, na ny alahady na ny andavanandro. Ary isan'andro moa de misy mpanompon'Andriamanitra afaka mandray anao hatrany an-trany ao amin'ny fiangonana Refi Androdrakely. Ny voninahitra moa de ho an'Andriamanitra irery any amin'ny herin'ilay tompoko. De ho afaka va ianao? De ho afaka va ianao? Fandaharana iarahana amin'ny fiangonana Refi Androdrakely.